Ampahafantarina antsika mpanaraka ny fahitalavitra MATV fa ny solombavambahoaka Naivo Raholdina no vahiny ao anatin'ny fandaharana L'actualité amin'ny andron'ny alahady voalohan'ny volana jona ho avy izao. Izay no mahakasika ny sehatry ny fahasalamana indray kosa. 21 ireo mpikambana ao anatin'ny holafitry ny mpivarotry ny fanafody eto Madagasikara no notolorana mari-boninahitra tamin'ity andro androany ity teny amin'ny trano fandraisam-bahiny Panorama Andrainarivo. Tatitra ny vaovao Claudia Rasoloson sy Rasamoely. Manan-danja eo amin'ny firenena iray ny fahasalamana sy ny famatsiana fanafody. Manana andraikitra lehibe araka izany ireo mpikambana ao anatin'ny holafitry ny farmasia ka 21 amin'izy ireo no nitolorana mari-boninahitra tetsy amin'ny trano fandraisam-bahiny Panorama. Miarahaba anao. Nanamafy hatrany ny maha zava-dehibe ny fahasalamana ny Praiminisitra lehiben'ny governemanta izay sady minisitry ny fahasalamam-bahoaka ary atao izay hahamora kokoa ny vidin'ny fanafody raha ny voalazany. Tsy fampandrosoana raha tsy misy ny fahasalamana. Ary ny fahasalamana moa anisan'ny zavatra hoe ahazoana ny fahasalamana dia ny fanafody tsara, fanafody mandaitra, Fanafody voara-maso izany ary fanafody tsy lafo loatra. Izay nahatonga ahy niteny aminareo hoe ny fanafody dia atao izay ampidina ny vidiny mba hahatraran'ny vahoaka, sarambabem-bahoaka hividy azy. Ary efa hitanareo fa niresaka aminareo aho, efa niresaka amin'olona izay hampiditra ny Inona moa izay générique, fanafody générique zany eto amintsika ary olona azo itokisana fa tsy olona manao fotsiny hanao hoe toy ny fanafody kanefa siramamy fotsiny ao anatin'ilay izy ka izay zavatra izay dia zavatra important be. Hoy izaho hoe ny fandrosoana dia avy amin'ny olombelona ary ny fanahy no maha olona. Izany hoe Atao izay hahasalama tsara ny vatana mba hahafahan'ny fanahy hiasa, ary izany fanahy izany no hampandroso bebe kokoa ny firenena. Tarigetra fototra, raha ny nambarany, ny famerenana ny tany tan-dalàna, ny fandriampahalemana, ny fampandrosoana ara-toekarena sy ara-tsosialy, ary notsindrin'ny Praiminisitra fa n'inon'inona fandaharan'asam-pampandrosoana hoentina.